Makasika ny androaty sy ny manodidina azy fa Notanterahana io maraina io teny amin'ny lapam-panjakana teny Iavoloha kosa ny lanonana famindrana ny faneva ho an'ireo jeneraly nisondrom-boninahitra ny taona 2022 nandritra io lanonana io no nanamafisan'ny filohan'ny tetezamita andro ny Irina rajoelina fa tokony hajaina ny tetiandrom-pifidianana. Vola Ravavo no mitondra ny akon'izay misary ny tsirra Kotarson. Nanamafy ny tokony hanajana fotoana ary ny tokony hanajana ny tetiandrom-pifidianana ny filohan'ny tetezamita nandritra ny lanonana famindrana faneva ho an'ireo tompona andraikitra eo anivon'ny tafika nasondrotra eo amin'ny laharan'ny jeneraly sy ny efa jeneraly nasondrotra galona. Nandritra ny lanonana miaramila izay Notanterahana teny amin'ny lapan'ny Iavoloha io maraina io nanompian'ny filohan'ny tetezamita fa raha nanome fotoana ny vahoaka malagasy ny valomeo avy izao an'ny fifidianana voalohany fitondrana tetezamita sy mivondrona iraisam-pirenena dia tokony hajaina izany. Nampatsiahy ihany koa ny filohan'ny tetezamita fa ny andraikitra voalohan'ny gouvernemanta sy ny fitondrana tetezamita dia adana tanteraka fifidianana ary ny folo alin-day ihany koa dia manana andraikitra amin'ny ametrahana famindrim-pahalemana sy filaminana. Ho an'ny eo anivon'ny gouvernemanta manokana dia nitsopihan'ny filohan'ny tetezamita fa atao hiantoka ny fanomanana ny lalàna ny fitaovana ahafahana mandroso amin'ny fifidianana izy ireo. Raha misy hoy izy ny tompony andraikitra tsy mahavidy izay asa izay dia tokony hametra-pialana izy fa mamita bahoaka. Io maraina io no Notanterahana teny amin'ny lapan'ny Iavoloha ny famindrana faneva ho an'ireo jeneraly raika amin'ny telopolo nisondrom-boninahitra nandritra ny taona 2022. Lanonana izay nitarihan'ny filohan'ny tetezamita sady filoha fara-tampo folo alin-dahy. Na ny filohan'ny tetezamita na ministry ny folo alin-dahy ny jeneraly André Lucien Rakotoarmasy dia samy nanimika amin'ny mahazava-dehibe ny famindrana fanevan'ny jeneraly. Nizokiny indrindra amin'ireto jeneraly nasondrotra galona ireto médecin général Joanesa dia nilaza fa manaraka akaiky ny fiainam-pirenena ny folo alin-dahy ary vonina hatrany izy ireo rehefa handrainy andraikiny amin'ny fampandrosoana. Tsy azo nidivira dia ny fanarahana akaiky ny fiainam-pirenena amin'ny atsipria isan'andro isan'ora ka raha tonga tokoa matsy tokoa dia antsoina andro izy dia andro, antsoina alina dia alina ary tsy indray mandeha no efa iseho teto amin'ny firenentsika izany. Marihana fa avy amin'ny tafika sy zandary ireto jeneraly raika amin'ny telopolo nandray ny fanevandroany ireto 20 amin'izy ireo no nahazo ny galona jeneraly ny taona 2023 ary ny 13 kosa dia nampiakarina ho général de division, général de division aérienne, général de brigade, général de brigade aérienne ary contre-amiral. Marihana fa anisan'ny nandray ny fanevandroany ny commande ny zandary marim-pirenena ny jeneraly Ravalomanana Richard.